Isan'ny olana amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara ny tsy fisian'ny politika ny tombanezaka izay afahana mametraka ny fanjakana tsara tantana. Tsy mbola tafapetraka izay politika izay ary tsy laharapamihan'ny fanjakana raha ny fanazavan'ny firaisamonim-pirenena. Ny zava-misy moa amin'izao zany raha antsika mahita fa ao anatin'ny tontolo fifidianana tanteraka tsika. Ny hetsika izay natao androany a dia ao anatin'le hoe fanatsarana ny politika tombanezaka. Ny politika ny tombanezaka dia entina hanatsarana ny fomba fitantanana izay mety ho mpitondra antsika amin'ny fotoana mpitondrana manaraka, satria raha antsika mahita fa tena ilain'ny fireneny zany. Tsy ny firenena rehetra ny manana an'izy io araka ny voalaza teo, fa ny firenena izay misafidy manana azy kosa nefa dia anisany ireo firenena izay manana ny fomba fanatsarana eo amin'izay lafin'ny fitantanana izay. Ny taona 2020 raha iverenana no namolavola faran'ny politika ny tombanezaka teto Madagasikara, tombonohan'ny firenena sy ireo firaisamonim-pirenena ao amin'ny nandrafetana izany. Iarahantsika mahita fa izay tombana izay dia tena zava-dehibe eo amin'ny fitantanana. Amin'izao fotoana izao zany a dia raha toka hiditra ao anatin'izay resaka fifitianana izay tsika dia ny fananana izay tombana izay dia tena zava-dehibe ho an'ny fitondram-panjakana, indrindra fa ho an'ny olom-pirenena izay hifidy ihany koa izay. Raha tsy teny fotsiny ohatra ny fahafantarana ny ireo vokatra izay vokatry ny fitantanana amin'ny fotoana ataontsika hoe voafetra amin'ny fotoana tokony ilaivana azy, ary ny fananana an'izay indikateur izay a mba hahafahana mametraka vina, mametraka ihany koa tetikasa na programa ilain'ny firenena. No tanterahin'ny firaisamonim-pirenena ahitana ny hetsika roa sy ny masy na ny Malagasy Association for Evolution, ny fanohizana ny politikam-pirenena momba ny fanombanana mandritra ity taona 2020 ity. Nisaraka izany atrikasan'ny raisana tetsy Ambatonakanga ijerena ny anjara asan'ny firaisamonim-pirenena amin'ny politika ny tombanezaka eto Madagasikara.